Mirary anareo hahavita tsaratsara an'izay atao. Mbola averiko koa ny fiarahabana anareo amin'izay nahazo vokatra tsara. Tsy nandrako tsy nandrako mby an-doha anareo amin'ny ezaka izay nataonareo, fandraisana anjara amin'izao marathon izao, marathon international Tana, satria tsy nifaninana ny Malagasy karaha anareo nareo fa nifaninana ihany koa amin'ny olo avy any ivelany, ary tsy nitsanga-megnatra avy anatin'izegny raha ohatra ka ny vokatra izay azonareo no zahana. Dia mirary anareo hatrany hatrany ho mendrika an'izany hoe image na hoe fitaratry ny vahoakan'i Antsiranana, fitaratry ny vahoakan'ny faritanin'i Antsiranana, fitaratry ny vahoaka sy tanora malagasy. Ary mahavità be koa nareo amin'izay ho ataonareo na eto an-toerana zany na any ivelany, ary indrindra indrindra amin'izay ataonareo na amin'ny resaka fanatanjahantena na amin'ny resaka fianarana, satria be dia be aminareo io mpianatra, ary dia mbola mazava loha nareo, soa mandroso tsara koa ny miverina, dia enga anie ka ho tsara ny fodianareo amin'izay, dia mbola mamerina ny fankaherezana hatrany hatrany avy aminay zokinareo Ralema. Ia, misaotra anao zay re, misaotra ray aman-dreny nanome izay teny fampianarana, fampaherezana, fanohanana ara-moraly eo amin'izay avy rehetra eto, ary misaotra fankasitrahana lehibe koa hatramin'izay nanaovanay compétition, manana ray aman-dreny izay manegna anao, tsara izay misy izay ray aman-dreny manampy hatrano izay agnatin'izay trano masina ity, tena faly dia faly izay ary hitondra avo ny ity athlète Angadinanahana sy Vinantana ireto, tsy hipetrapetraka fa tanjonay amin'ny JDG 2015, dia misaotra. Mankasitrka enga anie Andriamanitra hitantsika homba antsika amin'ny zavatra rehetra. Hiaraka ilay voateniko teo, reto moa zany an, tanora antsongaina ao anatin'ny maro an, mpanao fanatanjahantena avo lenta, izay azoko lazaina fa hoe tsy nandraraka ilom-biandoha ary tena nitondra tokoa avo dia avo ny fanevany tanà, ny tampon-tanàn'Antsiranana sy ny faritanin'Antsiranana, ka dia aoka izy ireo ho fitaratra ny tanora an'izany faritany izany sy izany tanànan'Antsiranana izany, satria angambany mendrika tsara hobiana ireto tanora ireto satria nahavita zavatra tsara azo alain-tahaka. Ia, voalohany tena aloha manome fisaorana sy fankasitrahana izay nampitana izay fampinonoana izay satria miankina amin'ny mpanazatra no ahafahan'izay atleta reto no ahazoana vokatra tsara satria mifameno le raha hoe raha ohatra ka ny atlety manapetraka fampatokisana ny mpanazatra, ny mpanazatra koa manapetraka fampatokisana amin'ny atlety, mandeha tsara zegny le préparation ary koa ny tongavan'izy eto amin'ny toerana ty koa ny fagnampian'izay ray aman-dreny jiaby amin'izay enti-manana misy no nahatontosa nanatanteraka zegny ny vokatra ohatran'ity. Inona no hoe lesoka mila arenina ho anareo mpikirakira ny resaka fanatanjahantena? Ya, lesona zay azo. Lesoka? Lesoka, ya lesoka mety azo apetraka zay amin'ireto atleta ireto satria ny tanora no mila fanampiana surtout amin'ny lalana sy ny matériel, zay indrindra no ataona lesona maventy zay azo apetraka satria ndraindraiky le teni- le le atleta ireto tsy mihazakazaka be ny satria tsy zatra amin'ny tennis satria le compétition anaovana international mitady tennis. Fa tennis jerena aloha zahana fa tennis manana poids tsy tena hoe tennis anaovana compétition, zay indrindra le problème tena maventy, zay ndray mila hoe zavatra mila fikarakarana maventy koa ary no ahafahana mizaha setra ny compétition ambonimbony satria le matériel no c'est très important. Tsy sambako zay nitondra zay délégation Diego niatriky le compétition internationale ary eto koa zay zany magnambara mampiseho antsika eto Antananarivo tsara mba ahafantarigny fa za no mpanazatra ny Razanamalala Hanitra Solga Katine de d'or tam GDG ary koa amy misy compétition izy io eritreretigny ho tongavagna koa ahitagna koa solontegnan'ny région Diana ahitagna Marcellin Joseph hiatriky compétition agny La Réunion amy le 22 novembre. Le préparation ny marathon zegny resaka sur piste ndraiky circuit ouvert, fa le préparation na resaka trail ho ataoko any La Réunion zegny amy le 22 novembre, resaka bongo-bongo zany monte-montagne zany le préparation nakahy, le préparation efa ao tsara fa agnatina amin' Andriamanitra zany fagnomezana hoe ara-moraly voalohany ndraiky le hoe sy fahavononana zany. Le hoe le préparation naka manokana zany efa hoe efa vonona, fa Andriamanitra mahay zavatra, de izy zany de mahita an'le classement ametrany ato na ato, fa akinika aminazy zany zava-drehetra, fa le aminakahy manokana zany efa vonona tsara.